Salama daholo rankizy! Androany isika dia hijery ireo mpiaro miafina ao ambanin'ny tongotsika. Ireo mahery fo tsy hita maso ireo no manampy ny zavamaniry hitombo tsara ary miaro ny planetantsika. Ndeha ary hojerentsika izy ireo. Izy rankizy no Bema, ilay kankana. Mandavaka lalantsara izy ao anaty tany mba hahafahan'ny zavamaniry miaina sy misotro rano. Ireo lalantsara ataon'i Bema dia manampy ny rivotra sy ny rano handeha tsara ao anaty tany. Raha tsy teo i Bema dia ho sahirana ny zavamaniry hitombo. Izy indray rankizy i Naivo, ilay bakteria kely. Ny bakteria dia zavamananaina tsy hita maso mipetraka ao anaty tany. Izy ireo dia manampy amin'ny fandravana ny akora simba toy ny ravina lavo sy ny zavamaniry maty ary manova izany ho sakafo mora raisin'ny zavamaniry. Izy indray rankizy a, ny solo, ilay vitsika kely mahery fo. I solo a, dia mandravaka lalantsara ao anaty tany mba hidiran'ny rivotra sy ny rano ka hampitombo tsara ny zavamaniry. Ankoatra izay, izy dia manampy amin'ny fandravana ny akora ao anaty tany ihany koa. I Faly indray dia alga microscopique, zavamananaina tsy hita maso izay zava-dehibe ihany koa an-tany. Izy dia manampy amin'ny fananganana sakafo an-tany sy manampy ny zavamaniry hahazo sakafo sy hisintona rano. Noho i Faly dia madio sy lonaka ny tany. Hitanareo ve rankizy ireo mahery fo ao anaty tany toa an'i Bema, Solo, Naivo sy Faly dia miasa mafy mba hitazomana ny natiora ho salama. Fa izao rankizy a, misedra olana maro koa ireo mahery fo kely ireo noho ny zavatra ataontsika, toy ny fampiasana zezika simika sy fanafody famonoana bibikely, ny fandringanana ny ala ary ny fandotoana ny tany sy ny rano, izay mampihena ny isan'izy ireo, manimba ny fonenana ary mampihena ny fahaizany miaro ny tany sy manampy ny zavamaniry. Ireto ary misy fomba vitsivitsy hiarovana sy hikajiana ireo zavamananaina ao anaty tany. Toy ny fampiasana zezika voajanahary na biolojika ho solon'ny zezika simika mba tsy hamono ireo zavamananaina. Mikajy ny tany izay fonenan'ireo mahery fo amin'ny alalan'ny fambolena miovaova isan-taona mba hampanakarena ny tany. Mamboly zavamaniry mpiaro ho fisorohana ny fitaky ny tany. Ary mitandro ny ala izay manampy amin'ny fihazonana ny tany. Ka izao rankizy a, ndao isika hikarakara ireo mahery fo miafina ireo mba hampivelatra tsara ny tany, hampitombo tsara ny zavamaniry ary hiaro ny planetantsika. Ka misaotra antsika rehetra rankizy nihaino sy nijery hatramin'ny farany. Veloma mandra-pihaona!